Dia mbola fifaliana hatrany ara-panatsika rehetra manaraka tsy tapaka ny tv-matra.com le cœur ela fa de Madagasikara laza mihitsy tapa matin-brotony zay ny resaka kolikoly indrindra fa taorian'ilay tranga izay nahatonga ny olona iray akaiky mpitondry na mpidirina mponja no ny resaka kolikoly ny bianco na bromaleo tena mady amin'ny kolikoly dia anisan'ny voatondromolotra ary tsy vitsyany koa ireo nankasitraka no nasa vita ny tao anatin'izay taona maromaro vitsivitsy zay betsaka rehefa vita ary mbola maro ihany koa ireo atoto taratasy mbola tsy maintsy hanatanterana fanadiadiana nanatanteraka famitena nasa vitan'izy ireo nandritra ny taona 6:30 ny bianco ny andron'ny talata fa 4:00 ka tao anatin'izany no nanambaran'ny talet jeneraly ny andriamatoa Jean-Louis Andrenifidy fa mahatratra 7:70 ny tahan'ny fanaovana fanambaram-pananana na ny teny amin'ny bianco zany na teny amin'ny HCC ny ana be dia be ny kolokolo hidirana amin'ny sekolim-panjakana toy ny UNMG ny greffier ny polisy ny zandary sinsisinsisy fa ankoatr'izay dia nisy any koa ny fitondranany bianco fanazavana mahakasika ilay resaka antso an-taribia izay nataon'ny mpiasan'ny bianco tamin'ny ramatoa Claudine izay mamonjy izay nisy namoaka ka miteraka reza be any amin'ireo hainao manjery sy ny tambatsotra tery serasera maro samihafa ny lasa ity talet jeneraly ny bianco ity fa tsy avy amin'izy ireo no nisy izany fivoahany izany oronam-peo izany fa mety avy amin'ny fitsarana izay miandraikitra ilay raharaha ka mpiasa ireny isana ilay raharaha ao amin'ny fitsarana miady amin'ny kolikoly no namoaka ilay oronam-peo iny voaraharaha lalàna matsy ny famoahana oronam-peo tahaka ireny indrindra mahakasika raharaha mbola mandeha ny nivon'ny fitsarana